Ivenantsika kosa ny fanomanana ny fetin'ny Paska izay andro vitsivitsy dia igadona izay Paska izay manana tolotra manokana ary ny mofoko amin'izao fetin'ny Paska izao dia ny Paska chocolat mofoko izany vokatra izay azon'ny rehetra jifaina eny amin'ny toeram-pivarotana mofoko moa izy ity nanomboka tamin'ny ity androany ity ka hatramin'ny alatsinainy izao fampafantarana misimisy kokoa mahakasika ity vokatra ity. Cake au chocolat, cupcake au chocolat, madeleine au chocolat, arpin viennois au chocolat. Ni fitambara ni ronu tulcha manukana atuna we paska chocolat mufku, izay atulchi ni mufku wa ni pandifa amni zaofiet ni paska izau. Amzao wangu ni paska izau, diamisia ni fukata paska chocolat mufku, izay atulchi mufku wa ni pandifa. Izua dia natukana indinda wa ni hiyanakatina, awanata ni fangalazama paska, kofri anakarai izio misy karazana vokatra maromaro izay mitovanana chocolat mba hoentina indrindra manamarika ny paska amin'izay andro mahapaska zay. Marihana moa zany a fa ity vokatra itya dia vokatra natokana ho amin'ny fankalazantsika mipaka, izany hoe amin'izao andro mipaka izao ihany a no ahitantsika azy, ary notovanana chocolat izy ifanaraka amin'izay fankalazana mipaka zay, ka tokony hararotina satria aoriana mipaka dia tsy ahitan'ity vokatra ity intsontsika. Amin'ny vidiny mirary moa no ahitana izany manerana ireo toeram-pivarotana mofoko. Ny vidiny zany raha hotenenika dia 7 arivo ariary monja, misy zavatra maro dia maro anatiny ao. Ny ahitana azy kosa dia eny amin'ireo toeram-pivarotana mofoko rehetra eto Antananarivo, izany hoe misy ny kioska, ny mobile, misy ihany koa ny boutique, dia misy koa ny velo. Ankoatran'izay a dia misy a ao amin'ny Shoprite rehetra eto Antananarivo ahitana mety vokatra eto. Manomboka andro hoany alakamisy ka mandrapahatonga ny alatsinainy ny paska, izany hoe ao anatin'ny fankalazana ny paska tanteraka, afaka atao sakafo andavanandro, afaka atao fanomezana ihany koa maninona moa, ary afaka entina mitsangatsangana. Ny tiko marihana dia ny toeram-pivarotana mofoko rehetra dia misokatra avokoa ahafahantsika manjifa an'izany vokatra izany a, na ny alahady alahadin'ny paska na ny alatsinainy eo amin'ny fotoana andehanantsika mitsangatsangana io zany. Manana ny mampiavaka azy ireo vokatra mofoko samihafa izay mahasarika ny mpanjifa. Zavatra efatra no fenitra mampiavaka azy. Voalohany indrindra aloha dia ny kalitao a, satria izy dia vokarina ao anatin'ny teknôlôjia avolenta mba hananany an'izay kalitao tsara dia tsara izay. Manarak'izay a dia ny resaka ara-tsakafo, satria ny vokatra mofoko rehetra dia notovonana vitamine B9 sy fer, izay mamaly ny filan'ny mpanjifa ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny. Dia manarak'izay moa ny tsirony, raha malala fa be mpankafy ny mofoko amin'izao fotoana izao a, indrindra moa izay tsirony izay. Dia ny farany izay lehibe indrindra dia noho izy takatra ny fahefa amin'ny vidiny rehetra. Tsara tsy ahivina fa ny mofoko dia ahitana ny resaka boulangerie, viennoiserie, pâtisserie ary snacking.